Anisan'ny fitandroana ny tontolo iainana izany. Isika no mila sarotiny, mila sarotiny na dia hoe tsy misy mpiteny ara hoe eh aza manarinary fako eny an-dalana eny fa tonga dia tsika ny sarotiny voalohany hoe aa. Tsika tompon'antoka voalohany. Izay mihitsy. Tompon'antoka voalohany dia tsika mihitsy ny sarotiny, ah ny ahy ity tsy ariako raha tsy misy dabam-pako fa kosa nefa anentanana foana ny tompon'andraikitra hoe alao mba asiana dabam-pako hipetraka ohatra eny amin'ny lalana tsirairay. Za zao ohatra nisy fotoana ohatra hoe miainga aty Miainga aty Mahamasina zany mijery dabapako dia tsy mahita an'io dabapako ngeza be le baka ao. Reny zany an isaky ny ataontsika hoe isaky ny firy mètre, firy kilomètre vao misy an'le tena hoe dabapako le bac à ordure ngeza be. Fa le dabapako kely le mipetrapetraka eraky ny sisin-dalana ireny zany an anisan'ny zava-dehibe. Satria raha ohatra hoe sendra mividy mofo an, misy menaka zany le mofo an, dia ho atao aty am-paosy ve le sachet sa atao aiza? Sahirana le olona dia any lasa mitarika an'le mitarika an'le ino moa izany mitarika an'le lasa hoe ah ariako eny an-dalana ity fa sachet misy menaka ve ny andeha ho tazomiko eny an-tanana. Izany hoe ihany fa indraindray koa anie ohatra hoe misy eo e, fa tsika mihitsy no efa zatra hoe manary manary toa ohatran'izao fotsiny dia na misy ary eo an dia jerenao fa misy fako, izay anie mahatonga ilay hoe misy bac à ordure ngeza be eo an, tsy feno an, fa raha mahatsikaritra dia ivelany iny no feno fako. Izay mihitsy. Ka izay mihitsy ny anatin'ny. Miainga avy amintsika ilay izy. Izay. Ao anatin'ny fotoanan'ny fanovana isika izao, isika hoe miova rafitra. Dia ao anatin'izany isika ihany koa mila miova rafitra any anaty any hoe andao mba sarotiny amin'ny resaka tontolo iainana. Ny anah moa izany anisan'izay ny tolonako hoe Diego ho any izao amin'ny tena tontolo iainana anisan'ny kokoa. ohatra anankiray.